tenin'Andriamanitra manan-danja. Izay indray no fampizarantsika ao anatin'ity video vaovao ity a, aza miala ary manasanao anaraka an'izany hatramin'ny farany a, ao aoriana ny générique. Fifalianao anay a, no miarabantsika tsirairay avy a, ary faly izay fa efa miha maro isika no manaraka ny fampizarana tahaka izao. Ny tena marina veloko foana, tsy tsara noho ianao a, tsy manana noho ianao a, fa fahasoavana mba fahafahana mizara tahaka izao. Ary fifaliana no mizara, ny mahafinaritra anay rehefa mahery ianao a, izay ny zava-dehibe aminay ao anatrehan'Andriamanitra. Tenin'Andriamanitra manan-danja, mahay ny zavatra rehetra amin'ny alalan'ilay mampahery ahy. Filipiana toko faefatra andinin'ny fahatelo ambin'ny folo. Ny fanahy dia miara-milaza amintsika fa zanak'Andriamanitra isika. Romanina toko fahavalo andinin'ny fahaenina ambin'ny folo. Isika ty satria izy ny ti antsika taloha. Jaona voalohany toko faefatra andinin'ny fahasivy ambin'ny folo. Fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa anana ny fiainana mandrakizay. Jaona toko fahatelo andinin'ny fahaenina ambin'ny folo. Ary indro izao moa mba anareo ambara-pahataperan'izao tontolo izao. Matio toko fahavalo amby roapolo ny andinin'ny faharoapolo. Mino fa misy teny anao dia misaotra antsika hatrany a, no manaraka amin'ny video hatramin'ny farany a. Misaotra anao a, manisy JM ary mizara any amin'ny groupe rehetra izay misy anao a. Raha mbola tsy abonné amin'ny pejy ianao dia manasa anao a, isabonne amin'ny pejy a, dia mamey fotoana antsika amin'ny herinaina toy izao indray a. Veloma tompoko.